Salamo fahenina amby telopolo. Ho an'ny mpiventy hira, nataon'i Davida, mpanompon'Andriamanitra. Ny ota milaza ato am-poko ny amin'ny ratsy fanahy hoe, Tsy misy fahatahorana an'Andriamanitra ao aminy. Fa miarahaba tena izy ny amin'ny tsy ahitana ny helony ka ankahalana azy. Ny tenin'ny vavany dia faharatsiana sy fitaka. Efa niadala izy ka nitsahatra ny hanao soa. Faharatsiana no saintsaininy ao am-pandriana. Mitsangana eo amin'ny lalany tsy mety izy. Ny ratsy tsy mba laviny akory. Andriamanitra ô, mipaka amin'ny lanitra ny famindram-ponao. Mihatra amin'ny rahona ny fahamarinanao. Ny fahamarinanao dia tahaka ny tendrombohitra avo dia avo, ny fitsaranao dia toy ny lalina indrindra. Ny olona sy ny biby dia samy vonjenao, Andriamanitro ô. Endrey ny hatsaran'ny famindram-ponao, Andriamanitro ô, ka mialoka eo amin'ny aloky ny elatrao ny zanak'olombelona. Voky sy matavy ao an-tranonao izy, ary ny ony ampifalianao no ampisotroanao azy. Voky sy matavy ao an-tranonao izy, ary ny ony fampifalianao no ampisotroanao azy. Fa ao aminao no misy loharanon'aina, ny fahazavanao no ahitanay fahazavana. Ampahareto amin'izay mahalala anao ny famindram-ponao, ary ny fahamarinanao amin'ny mahitsy fo. Aoka tsy hanitsaka ahy ny tongotry ny mpiavonavona, na hampandositra ahy ny tanan'ny ratsy fanahy. Indreo, efa lavo ny mpanao ratsy, naripaka izy ka tsy maharitra.